Kilasy topoko fahafaly miarahaba antsika rehetra tonga soa indray ato anatin'izao fandaharana Akitsipio izao ary manasa anao naraka izany hatramin'ny farany. Ny tontolon'ny teti-bola-panjakana indrindra ny fangaharan'ny teti-bola-panjakana eto Madagasikara no resahantsika amin'ity anio ity izay nanasana vahiny mialohan'ny andraisantsika azy ireo dia naraka fanadihadiana fohy isika mikasika ny fanadihadiana izay notontosaina sy nitatitra momba ny open budget survey na ny enquête budget ouvert avy hatrany izay fanadihadiana izay fahitantsika tao anatin'ny fampahalalam-baovao. 700 noty azo ny firenena mahakasika ny firosoan'ny fanjakana amin'ny fanaovana tatitra momba ny teti-bola-panjakana amin'ny ankapobeny. Ny atsara noty raha oharina tamin'ny taona 7-12 hoy teo anivony M6 Taton nanao ny fanadihadiana. Tsy mbola mahatratra ny noty azo hitarafana ny fisokafan'ny fanjakana amin'ny fanomezana ny totam-baovao ampy ny olom-pirenena ankilan'izay araka ny fanazavana. Efatra amin'ny 700 ny noty azontsika tamin'ny 7 na izany naty izany anefa dia mbola azo lazaina hoe firenena tsy manome an'ireo atotam-baovao sy antotan-kevitra momba ny teti-bola tena ahafahan'ny olom-pirenena sy ny vahoaka sika mandray anjara amin'ny fanatsarana ny fiainam-pirenena sy amin'ny famaritana amin'ireo laharam-pahamehana tokony raisina ao anatin'ny teti-bola raha tsy mahatratra ny noty 270 mihoatra amin'ny 100. Io noty 270 mihoatra amin'ny 100 io zany ny fetra ambany indrindra tokony hotratrarin'ny firenena anankiray vao azo lazaina izy fa firenena manome antotan-kevitra sy atotam-pahalalana ampy. Mbola lavitra araka izany ny ezaka tokony ataon'ny fanjakana amin'ny fanomezana ny totam-baovao ny olom-pirenena mahakasika ny teti-bola-panjakana. Toy izay ihany koa ny fampandraisana anjara azy ireo amin'ny fitondrana adi-hevitra na sosikevitra amin'ny famolavolana sy ny famaritana ny laharam-pahamehana amin'ny fampiasana ny teti-bola-panjakana. Izay nahazoana noty 900 raha toka 700 no takiana. Io ihany koa ny fanaraha-maso ny teti-bola-panjakana. Amin'io lafin'io indray dia noty 530 mihoatra amin'ny 100 zany ny azontsika. Somary ny atsara kely ihany koa izy io raha mihoatra tamin'ny fanadihadiana tamin'ny 7 satria 720 mihoatra amin'ny 100 ny nataontsika tamin'ny 7 noho izany zany mbola misy ezaka lehibe koa amin'ny fanatsarana an'izay indrindrandrindra eo anivon'ny anteny-miera satria ny anteny-miera-pirenena dia iangaviana zany mba hanome sehatra ahafahan'ny olom-pirenena sy ny fahaisan'olom-pirenena manome sosikevitra amin'ireo laharam-pahamehana izay voafaritra ao anatin'ny teti-bola sy manome sosikevitra sy miady hevitra amin'ireo izay tokony ampiasana ny vola-panjakana alohan'ilay fanaovan'ny anteny-miera-pirenena ny fifidiahana ny vola-panjakana. Androany no nampahafantarina tetsy Antaninarenina ny vokatry ny fanadihadiana mahakasika ny fisokafan'ny teti-bola-panjakana. Fanadihadiana andrefesana ny fangaraharaana mahakasika ny teti-bola-panjakana atao amin'ny firenena 700 maneran-tany ka ny fiarahamonim-pirenena M6 Tatao no nanatanteraka izany ho an'i Madagasikara. Araka ny nambarako teo moa dia fanadihadiana izay efa hitantsika tao anatin'ny fampahalalam-baovao ihany ny herinandro lasa teo iny tatitra izay narahintsika teo iny ary iompana amin'izay indrindra ny lohahevitra hiadiana hevitra sy fanakalozan-kevitra amin'ity anio ity nanasana vahiny anankiroa ato amin'ny Ilakwato misy any Andriamatoa Andriamiasa Sododa izay solombavam-bahoaka fa ihany koa président de la commission des finances ary ato amin'ny Ilakwato kosa misy any Andriamatoa Andriamora ny Anaritsona izay directeur exécutif ny M6 Taton miarabanareo tonga soa ato anatin'ny fandaharana Akitsipio ary ankasitrahana ianareo namaly ny antso. Miaraba ny budget rehetra amin'ny TV miaraba ny mpanolotra, miaraba ny mpiara midinidinika amin'ity fandaharan'ity ianao. Toyan'izay koa miaraba anao mpanao gazety manamora amin'ity adi-hevitra ity miaraba antsika rehetra izay manaraka n'izao fandaharana Akitsipio izao ny tokantranontsika tsirairay avy miaraba antsika teknisien. Fantaniko voalohany avy hatrany nisy ny tatitra izay notontosaina iny herinandro lasa teo inona marina moa zany ilay enquête budget ouvert afaka hazavainao ve mitodika ato amin'ny M6 Taton? Misaotra amin'izay fanontaniana izay. Ny fanadihadiana enquête budget ouvert zany dia fanadihadiana atao maneran-tany izay
misy fikambanana tsy miankina mandrindra azy io antsoina hoe International Budget Partnership. Io fanadihadiana io dia entina andrefesana zany ny fangaraharahan'ny teti-bola, ny fampandraisana anjara ny olom-pirenena amin'ny fandrafetana ny teti-bola sy ny laharam-pahamehan'ny teti-bola, ary ny tanjakin'ireo rafitra mpanara-maso ny fanatanterahana ny teti-bola amina firenena anankiray. Io fanadihadiana io dia atao isaky ny roa taona. Fa maninona ilay izy no atao isaky ny roa taona? Satria atao ny fanadihadiana zany ny fanadihadiana 7 dia ny teti-bola rehetrarehetra izay vita hatramin'ny 1 Desambra 7 zany no anaovana fanadihadiana. Ireo moa zany misy boky na ataoko hoe teti-bola bedibe mandrafitra ny teti-bola mpanjakana. Eo le volavolana teti-bola mpanjakana, eo le teti-bola voafidy, eo ny tatitra isaka atao isaka 3 volana momba ny teti-bola, ny tatitra tokony atao isaky ny 9 bolana, ny tatitra atao amin'ny faran'ny taona, ary mazava ho azy ny fandiniana n'ilay fanatanterahana n'ilay teti-bola. Ireny zany mandrafitra daholo ny antsoina hoe teti-bola mpanjakana, ka ireny tsy maintsy adiadiana tsirairay. Dia roa taona ilay satria omena zany sosikevitra na karazana rekomandation ny firenena tsirairay avy rehefa vita ilay fanadihadiana, dia mba mahana fotoana izy eo amin'ny herintaona eo entiny tokony manantanteraka n'ilay sosikevitra, izay indray vao misy ny fanadihadiana manaraka. Dia izay no mahatonga antsika hoe tany amin'ny 17 tsika nanao fanadihadiana, dia noty 430 mitaha 100 zany ny azontsika tamin'izay, dia tamin'ny 17 indray tsika nanao fanadihadiana, dia noty 70 mitaha 100 ny azontsika firenena Madagasikara. Lazalazaina fa nanaraka an'ilay recommandation samihafa ve raha roarina tamin'ny taona 17 sy roa arivo zany Madagasikara, izany hoe ny tsara zany izay resaka fangaran'ny teti-bola mpanjakana izay? Nisy zany ny dingana vita, etako hoe ny atsara, satria nisy an'ireo teti-bola izay mbola tsy nivoaka tamin'ny tao teo aloha zany, efa nivoaka izy tamin'ilay fanadihadiana tao ty. Fa misy indray nefa ny singa izay nampihemotra antsika. Ohatra ny hoe tena efa nety tsara izy tamin'ilay teo amin'ny fomba fiasa teo aloha, nefa ohatra ny hemotra indray izy rehefa natao ny fanadihadiana, satria inona ohatra izay? Ohatra ny hoe ny fanaovana tatitra zany, tatitra isa 3 volana, dia misy an'ireo singa tokony atsiporiany, tokony avoaka ao anatin'ilay fanaovana tatitry ny teti-bola iny zany, dia raha fa tsy manaraka an'ilay fenitra tsinona ilay tatitra ataonao, dia lasa ohatrany hoe namany marefo zany nao ty azonao amin'iny fanaovana tatitra isa 3 volana iny zany. Mitodika ato amin'ny solombavamboaka sady président ny commission-ny finance, ohatrany ahoana ny fahitanao ny valin'ny tatitra azo Madagasikara iny, toerana Madagasikara ihany koa anatin'izay hoe fangarany resaka teti-bola mpanjakana izay? Saratoko, raha ny fangararany aloha dia mahita mangarahara ny teti-bola, satria laninay amin'ny siansa plénière zavatra io, izany hoe azon'ny olona rehetra hatrehany ny fandaniana azy, dia teo ny fanovana izay hoentinay amin'ny izy amin'izao fotoana izao. Loi de finance anankiray no nataoko tamin'izay fotoana izay, misy adihevitra be any amin'ny commission, dia mandeha ao amin'ny siansa plénière, dia ao misy fanovana mety hoentinay rehetra afaka mijery an'io, mandeha amin'ny haino aman-jery io zavatra io, ary mahaino daholo era Madagasikara ray manontolo. Nefa matetika ny fiarahamonim-pirenena na ireo mpanara-baovao, ireo pirenena tsotra, misy tsikira foana matetika mandeha mikasika an'izay fangaran'ny teti-bola mpanjakana izay. Raha ny fahitanao azy manokana, aiza ny mety hoe mbola lesika ao anatin'izay? Ny lesika aloha raha izany manontaniana amin'izay dia ny olona mijery, izany hoe reny ny ONG, ny fiarahamonim-pirenena ny tena mahita ny lesika hoe izao ny lesika amin'ilay izy, fa ny lalàna mifehy ny fandaniana ny teti-bola, ny fanaovana ny teti-bola dia tsy mivoana amin'izay ny assemblée amin'izao fotoana izao, manao ny élaboration, manao an'izay ny exécutif ministère des finances, vita izay dia alefa mandeha makany aminay ilay izy, dia rehefa ao aminay dia zahanay mandany azy araka ny lalàna amin'ny fotoana voafetra, dia avy eo alefanay makany amin'ny Sénat, dia raha ohatra hoe misy zavatra tsy hitovizana any, dia misy navety eo, dia zany mangarahara zany, tsisy miafina anakely raha fa tena afaka manatrika ny olona raha vao plénière
le fotoana ao amin'ny assemblée nationale. Kaskan'izay fandaniana lalàna teo loloha izay teto Madagasikara, ahoana ny fahitanareo an'izay nangarahara tokoa ve sa inona ny isan'ny hoe recommandation sy ny interpellation nataonareo mikasikan'izay? Ny resaka andraikitry ny antenimera aloha zany tsara mahafantatra fisan'ny be da be io resaka hoe fifidiana sy fandaniana ny teti-bola-panjakana io, ary amin'ny andraikitry ny antenimera rehetrarehetra angambany dia io ny tena mavesa-danja indrindra, satria araky ny fanazavako foana moa zany rehefa toke manome fanabeazana momba ny teti-bola ity dia somary raisina any amin'ny fiainam-pianakaviana le izy. Ao amin'ny fianakaviana anankiray raha efa misy hoe ity ny vola atokanao écolage, ity ny tokanao hanofana trano, ity ny atokanao fidianana sakafo, dia midika zay fa lahara-pahamehana sy manan-danja amin'le fianakaviana ireo lafiny anankitelo ireo, ary ny ao anatin'ny fianakaviana rehetrarehetra dia manaiky fa reo ny manan-danja ary miaro ny ananana an'ireo teti-bola ireo eo amin'ny fianakaviana. Ohatran'izay ihany koa ny amin'ny firenena zany hoe rehefa anokananao teti-bola ny singa anankiray ohatrany ny fampianarana, fanabeazana, ny lalana, ny fahazona rano sotro madio dia izay le tena hoe lahara-pahamehana ho tanterahana eo anivon'ilay firenena anankiray. Ny antenimera zany dia natao hiaro ny tombotsoan'ny olom-pirenena amin'izay hoe le voafaritra n'ity mpanantanteraka ity ve isan'ireo lahara-pahamehana nandaniany olona tany amin'ny fifidianana, so dia mba tsy io nandaniany olona tany amin'ny fifidianana dia tokony ho arovako zany mba ho ampidirina ao anatin'io ilay lahara-pahamehana tena ilain'ny olona izay nifidy, ary izay ny ataoko hoe mahatonga azy ohatrany hoe arofanina zany lahara-pahany ny antenimera amin'izay fotoana izay. Milafiny be dia be le teti-bola io. Tsika mahafantatra fa ministera be dia be ny eto amin'izao fotoana izao, ministera mizara andeha ataoko hoe secteur na singa be dia be koa ny ao anatiny. Mila fotoana zany ny antenimera anatanterahana an'izay hoe fitsirihana sy fandiniana an'izay teti-bola izay. Ny zavatra somary manaitra sy mampalahelo kely ny olom-pirenena sy izay firaisamon'olom-pirenena zany nandrisan'ny roa taona izay, tsy mbola tamin'ity taona 2014 ity ihany fa na tamin'ny taona 2014 koa dia tsy tonga ara-potoana eny amin'ireo antenimera-pirenena na antenimera-ndolona ilay teti-bola-panjakana izay tokony ho dinihana sy ho fidiana, ary lasa ohatrany hoe maika fotsiny zany le izy, nataoko hoe lasa mialatsiny amin'ny tele fa lasa ohatrany hoe kitotola fandiniana n'le tena zava-dehibe sy lahara-pahamehana ho an'ny olom-pirenena, satria ino ny tena ain'ilay firenena anankiray ny fitenenana hoe tia tokony ao anatin'ny teti-bola, dia lasa tsy voajery amin'ny tokony ho atsipiriany le izy. Izy io tany amin'ny 2014 zany dia mety hoe andeha teny aho hoe efa mieritreritra ny tsy ho lany tsony ve le fitondrana teo aloha, dia efa saikanana hoe zay lalany ihany lalany fa dia tsy maninona io. Fa amin'le fitondrana zao zany zay mbola fitondrana andeha toko hoe vaovao ihany, satria mbola heritaona mbola tsy ampy roa taona zao tena tokony kosa mametraka fomba fiasa matotra tsara na ny any amin'ny mpanantanteraka mba hahatonga n'ilay teti-bola-panjakana ara-potoana eo amin'ny antenimera-pirenena sy ny antenimera-ndolona na ny ao amin'ny antenimera-pirenena, satria fifidianana samihafa mihitsy angeny ny fifidianana an'ireo fampitokisana samihafa mihitsy ny nataon'ny olom-pirenena tamin'ny mpanantanteraka sy ny mpanao lalàna, dia tokony mandray an'izay andraikitra izay aty amin'ny antenimera-pirenena. Raha tsy mandray andraikitra izay mantsisy dia lasa ohatrany hoe mizaka n'ilay taoko hoe tsy fahombiazana ataony amin'ny mpanantanteraka, satria taraiky avy any amin'ny mpanantanteraka ohatrany ilay teti-bola-panjakana. Ahoana ny hevitranao mikasika an'izay resaka tsy fahatongavan'ny ara-potoana sy ny resabe manodidina an'izay fandaniana ny teti-bola-panjakana izay hatramin'izay? Raha ny fandaniana azy aloha voalohany indrindra tsy hoe tonga dia eo amin'ny assemblée izy dia tonga dia hoe iny zany le izy, fa voalohany nanolotra programme général de l'État ny premier ministre atao aminay izay nolaniny. Hitanay ao zany ny firafitry le loi de finance ao alefa any aminay, dia tamin'ny heritaona koa tamin'ny 2019
na dia tsy tonga lafatra ary nisy ny conférence budgétaire isaky ny région nataon'ny ministèren'ny finance niarahana tamin'ny ny olona tokony atsoina amin'izany collectivité décentralisée zany ny député samy nanatrika an'izany daholo rehefa vita zay ny ireo solovambaovaka koa dia efa mijery ny zavatra rehetra any amin'ny any hoe inona le zavatra mamay sy tokony ilain'ny vahoaka ary miporofony zany manodidina ny 300 ny vola tokana ho an'ny sosialy ao anatin'ny budget voajerinay zany zavatra zany voajerinay zany satria hitanay fa izay ny tena ilaina ny fahampianarana fahasalamana ny raha fisotro madio sy salamizany zany eo amin'ny 30% ny budget io no voatokany fanjakana amin'izay ny filazana hoe tarina sy tara izy iny zavatra be dia be no mahatonga an'iny satria ny lalàna mametra fa maximum 30 andro no azonay tazomana an'io budget io manana 10 andro ny sena dia manana 10 andro zay anaovana navetiny izy raha ohatra tsy mifanaraka lefitra zany dia 30 andro zany tokony hajaina mba azahoanay manao an'le asanay amin'ny tokony ho izy satria miteny hoe tsy voaja na voaja fa tokony hajaina io ary tsy maintsy hajaina io raha tiano vita tsara ilay zavatra satria amin'io zavatra io zay tsy maintsy mety an-tany ministera anankiray hoe ay nareo ato amin'ny agriculture ohatra hoe ay ao misy hoe misy sambo mandehandeha any ambadika any 20 ahoana fandehan reny niditra ve mivola tamin'ireny sambo reny mety an-tany zay any amin'ny énergie hoe misy taxe unique TUPP amin'ny pétrole zany alaitsika aminay vahoaka rehefa tonga any amin'ny ministère finance hoe tena vorotsaka any amin'ny ministèren'ny travaux publics viny ary tena anaovana ny lalana viny na koa hoe betsaka mifoka sigara sy misototoka dia misy tapahana amin'iny misy volam-panjakana milatsaka amin'iny tena tonga any amin'ny ministèren'ny jeunesse sy sport ve iny mba ho alefana any amin'ny tafita entina mikarakara an'ireny sahala amin'izay zany ka tiako lazaina amin'izay tsy afaka mandinika an'izay zay raha vao kely ny fotoana raha ny teo aloha nandaniana le teti-bolam-panjakana teo aloha ireny zany ve zao ampy le fotoana sa hitanareo ihany hoe etsy le fotoana sa ohatrany ahoana ny fahitanareo sy ny ainanareo tao anatin'izay fandiniana izay ny asandro manalina zay tamin'ireny satria tsy ampy ny fotoana tsy mizarazara amin'izay kosa somary tery le fotoana nefa mila anao zavatra tsara zay dia miasa andro amanalina mihitsy na sabotsy na lahady ny commission mandinika an'io mba hahatonga azy tonga ara-dalàna sy ara-taona any commission plénière fa hitanareo an'izay nandaniana ny teti-bolam-panjakana teo aloha ohatrany ahoana inona ny lesoko ataona hoe inona ny tokony hatsaraina ihany koa tao anatin'izay tena tokony hatsaraina aloha dia izay hoe marina ny tenin'ny andriamatoa bavambahoaka teo hoe efa eo ilay politique générale de l'état zay efa omena laniny iny ny fahitana azy koa tokony fampidiniany ny mpanatanteraka sy ny antenimera ihany ilay prévision macroéconomique nareo tondrozotra lehibe hotratrarina miditra ny taona zany amin'ny fanatanterana ny teti-bola sy ny paikady lehibe zay amaritana an'iny iny matsy vitany any amin'ny mpanatanteraka mialohany koa ary tokony ifampidiniana miaraka amin'ny antenimera mandritra n'le fivoriana voalohany ao anatin'ny taona amin'izay zany efa fantapantatra hoe handeha akatsy eny ty teti-bola ty rehefa tonga amin'ilay famolavolana azy amin'ny volana oktobra efa samy mahafantapantatra hoe handeha akatsy zany ilay fomba hitondrana n'le teti-bola fa isan'ny ngeda be koa zany iny fiadikevitra eo iny ny araka ny teny teo hoe tsara foana no manaraka n'ilay lalàna voafaritra zany ahafan'ireo antenimera-pirenena sy ny antenimera-ndolona sy le singa ao anatiny le olona tsirairay ao anatiny mba tena mitondra ny sosikevitra satria mety misy any amin'ny faritra hafa na any amin'ny district hafa aty amin'ity CRT ny tena hitako hoe marary raha ohatra zao hoe ny any amin'ny district any atsimo mety any amin'ny rano no ijerevany azy kokoa nefa ny tsy hitany ao le zavatra dia lasa tsy mahana fotoana izy zany tena andeha toko hoe iresahana sy adiana sy mba ampidirana ny lara-pahamehany amin'ilay
fampiresahany amin'ny olona ary zay no tena mahafinaritra zay tenin'ny Andriamatoa solombavambahoaka Dodazay satria rehefa miara midinika eny fotony zany reo solombavambahoaka reo manangona ny hevitra avy eny amin'ireo olona zay nifidy azy teny fotony sy miaingo ihany koa satria solombavambahoaka ny Madagasikara izy ireo dia afaka tena mitondra sosikevitra izy hoe ireto kosa ny laharam-pahamehana zay ty amin'ny firaisamonim-pirenena moa zany miezaka manolo-tanana satria ny tsapanay matetika raha any amin'ny fanaovana lalàna zany dia misy manana traikefa sy teknisianina efa manana an'ilay pratika ny ao amin'ireo antenimeram-pirenena sy antenimeran-dolona reo fa rehefa tena tonga amin'ity hoe resaka teti-bolam-panjakana dia somary mbola tsy ampy zany zay ilay olona tena manampy andry zareo zay teknisianina manampy andry zareo ahafahany tena mitondra fanadihadiana amin'ilay boky be ny teti-bolam-panjakana. Indrindra inona moa zany ohatra ny ahoana ny vizotry ny fanaraha-maso izay totosainareo mikasika ny resaka fanaraha-maso amin'ny asa ataon'ny solombavambahoaka ao anatin'izay? Izay zany miezaka ny manatrika alohany ny fivoriana any amin'ny solombavambahoaka mandefa olona zany zay amin'ireny fivoriana ataon'ny solombavambahoaka reny mba manaraka ny hoe ahoana moa ny fandehan'ilay ady hevitra ao anatin'ilay antenimeram-pirenena ny ady hevitra atao iarahany antenimeram-pirenena sy ny mpanantanteraka zany dia eo zay mijery hoe mahita aon'ilay izy hoe tena mitombona ve ty ady hevitra ty tena ao anatin'ilay fiarovana ny tombotsoan'ny olom-pirenena ve ty ady hevitra ty satria izahay ihany koa dia fa manao fanadihadiana mialoha an'ilay teti-bolam-panjakana zany efa araka an'ilay tenin'ny solombavambahoaka teo hoe miaso andro amanalina koa zay rehefa tena hoe kelikely le fotoana dia manokana teknisianina mikirakira n'ilay teti-bola dia mamoaka izay hoe reto zany ny zavatra tokony ho arovana raha ohatra ka hoe ny tombotsoan'ny olom-pirenena ny tokony ho arovana amin'io dia reto ny tokony hijerevana dia mijery zany izay hoe ahoana ny fomba ataoko hoe hiadivana sy hiadiana hevitra n'izay eo anifin'ilay fivoriam-be izay moa zany miezaka foana hoe tonga dia manolosokevitra mihitsy any amin'ireo antenimeram-pirenena sy ny antenimeran-dolona mifampizara amin'izareo hoe izao ny zavatra hitanay tokony hitondrana fanitsiana sy fanatsarana amin'io ahoana ny hevitrareo tamin'ity mbola tsy afaka hanao an'izay tao amin'ny antenimeram-pirenena no ilay azakazaka teo fa tany amin'ny antenimeran-dolona zany nisy fanakalozakevitra indroa intelo metaona nahafahana nitondra hoe reto no mety sosikevitra tsara kokoa zany azo hiadiana hevitra n'io teti-bola io. Ho anareo solombavambahoaka indray ohatra ny ahoana ihany koa ny fanaraha-maso ataonareo amin'izay fandaniana ny teti-bolam-panjakana izay ny fampiasana ny vola izay voakasika atao anatin'ilay izy sy ny manodidina izay. Tena misy mihitsy ny fanaraha-maso ao aminay ny session voalohany dia natao hanaraha-maso ny zavatra ny asa nataon'ny gouvernement amin'izay fotoana izay dia misy question réponse ao aminay ao ary azon'ny Besomaro atrehany zany mahatratra amin'ny ray maraina zany manontany zay hoe ahoana fa voazao anatin'io loi de finance io misy zavatra atao any aminay ihany samy manontany amin'ny circonscription misy azy avy ny député rehetrarehetra amin'izay fotoana izay manontany tena manontany mihitsy dia mamaly ny exécutif mamaly ny ministre raha ohatra hoe misy tsy hoavaly eo dia tonga dia hoe ho atao io zavatra io dia zay zany efa namafana-maso ataonay azy zay. Ny ao anatin'izay ihany koa mikasika ny hoe fandaniana ny eny amin'ny antenimeram-pirenena sy ny eny amin'ny antenimeran-dolona matetika miteraka resa be foana ny resaka ny fandaniana ny lalàna samihafa tafiditra ao anatin'izay ny teti-bolam-panjakana ohatra ny ahoana marina ny zava-misy teo aloha tao anatin'izay sy inona ny tokony hoe entina hanatsarana an'izay teboka izay. Ny fanazaiko teo fa manana fotoana 10 andro ivoriana ny parlementaire. Satria matetika manko ny zava-misy rehefa misy lalàna anankiray tonga eny amin'ny antenimeram-pirenena matetika tsy mitovy hevitra foana ny eny anivon'ny antenimeram-pirenena sy ny eny amin'ny antenimeran-dolona amin'ny mikasika an'izay fandaniana lalàna izay. Dia amin'izay fotoana izay misy ny navety amin'izay fotoana izay raha lalàna ny tenena zany fa tsy loi de finance zany tenena fa lalàna dia misy ny navety alefa makany aminay dia mandeha makany aminy raha ekeny dia tonga dia vita dia promulgaina fa raha tsy ekeny dia very makany aminay zay natao hoe navety zay dia rehefa tsy mifanaraka ireo
de indraindray tonga de maty le izy indraindray misy an'ireny commission paritaire reny sahala mitatsika teo reny zay zany ny fandalinan'le izy fa ny loi de finance aloha sarotrarotra tamin'ny farany teo na tamin'ny voalohany na tamin'ny faharoa satria mazevatra le izy le fotoana somary kelikely ihany tsika koa tamin'ny voavoalohany zany zay manao an'le izy de tena miezaka zany zay manaja an'le fotoana fa misy zavatra tsy fanarahany ihany ao anatin'le izy ao de zany ny faraniny tamin'ny 2020 ordonnance natao fa tamin'ny farany teo ny refera teo de tena fanarahana mihitsy na lefa tany de nangataka izy hoe ty mba zao ny zavinay amtihatra tamin'ny budget anjareo de tena le hita hoe tena hoe mety le izy de tena mikenay de iny izy mipasy ara-dalàna niverina kely amin'ny mikasika ny isa azon'ny Madagasikara tamin'ny tatitra teo ny tenako ohatra ny ahoana moa zany tanjona mety ho tratrarina ao anatin'izay isa izay raha ny fahitana reo azy manokana efa andalana amin'izay ihany koa hoe Madagasikara amin'izao raha ny fifampiresahana aloha amin'ny mpiara-miombonantoka sy ny mpiatsehatra rehetrarehetra indrindra moa zany ministeran'ny toe-karena sy ny vola izay mifampiresaka aminay ihany koa ary misy fifanakaloza-kevitra izay natao omaly fakomaly sy efa mandritry ny fotoana maromaro zany dia manome toky zany avy eo amin'ny mpanantanteraka ao ministeran'ny toe-karena sy ny teti-bola fa hiezaka anao an'izay tratra mba hanatrarana n'ilay 280 io na 280 io mantsy zany ny noty milaza fa hoe efa mba manomboka manome antota kevitra sy antota-pahalalana ampy na toro ay ampy tena ahafahan'ny olom-pirenena sy ny mpiatsehatra rehetra mandrafitra teti-bolam-panjakana mamaly ny tena filany ny fotony sy ny olom-pirenena ny fanjakana na ny fitondrana anankiray dia io koa no manamarika fa ilay fitondrana anankiray de tena hiezaka mihitsy ny mba hahakely an'ilay fahaverezam-bola zany na mety hoe fandehanan'ilay entomanana any amin'ny tsy tokony ho izy amin'ilay fanatanterahana an'ilay teti-bola ny filoham-pirenenantsika moa zany tatoaty nanao an'ilay targetra hoe tsy azo andeferana ny kolikoly de tena fitaovana anankiray io fangaraharahan'ny teti-bola io ampisehoana hoe tsy azo andeferana ny kolikoly satria rehefa mangarahara ny teti-bola rehefa mangarahara ny fanatanterahana ny teti-bola rehefa mangarahara ny fanaovana tatitra ny teti-bola ka azo ny rehetra jerena satria mantsy le fomba fanadiadiana amin'io le antsoina hoe mangarahara dia avoakanao ara-potoana ao anatin'ny site web izay azo ny olona rehetra jerena ny tatitra rehetrarehetra sy ny teti-bola rehetrarehetra dia na iza zany amin'izay fotoana zay dia afaka mahita hoe ty fandaniana ty kosa ohatrany tsy mifanaraka amin'ny zavatra vita tany aminay dia afaka mieritreritra ya député ny fandaniana nataon'ny ministera tatsy momba n'ilay teti-bola tatsy ohatrany tsy io ny zavatra vita any aminay ny olona rehetrarehetra mihitsy zany fa tsy hoe ny tompona andraikitra ihany no afaka mijery an'ilay teti-bola izay zany ny tena hoe mahatonga antsika hoe rehefa te hiady amin'ny kolikolytsika te hanenitsika an'ilay hoe fahavereza ny entomanana satria ny entomanantsika fa kelikely ihany dia ny mametraka an'io mangarahara amin'ny teti-bola io tena fitaovana ray lehibe zany tokony apetrakantsika eto Madagasikara. Inona ny tena mety mbola sakany eto Madagasikara hoe tsy hanatsarana an'izay notin'i Madagasikara mikasika ny fangaran'ny teti-bola zay? Le noty aloha iny anazy fa le fangarahana no tiako tenenina fa zay koa de manara-maso an'io. Manara-maso zay raha misy zavatra nataony aminay ohatra hoe lalana ka hoe etoka hatreto ka atao goudron ka salamizany ka tsy zay mivita eo de manao interpellation zay rehefa tonga ny fivoriana any amin'ny assemblée. Ankoatran'izay raha ohatra hitanay hoe tena zavatra tena grave be le zavatra hitanay hoe tokony anaovana fanadiadiana nefa tsy mihetsika ny tokony hanao an'izany de afaka manangana ny commission d'enquête parlementaire zahay ataonay de zay mihitsy mandeha manadiady an'izy mijery hoe ahoana marina ny fandihan'io zavatra io ka rehefa misy tsy mety eo dia mamoaka résolution zay amin'izay fotoana zay. Amin'ny ankabebe hoe afa-ponareo aloha hatreto raha ny zava-misy hatreto ny jerena ao anatin'izay resaka fangarana amin'ny ankaben'izay. Ny afa-po tsisy olona afa-po zany voalohany indrindra
tamin'ny volana jolay 2024 zahay mipetraka teo loi de finance initiale anankiray nalovanay ny 2024 ny volana maritra tonga ny covid tsy mbola hitana hoe aiza ny tena niasan'le gouvernement tamin'izay fotoan'izay satria mbola tsy hita zany nantanterahany an'le izy tsika amin'izao fotoan'izao mbola ao anatin'ny laram-pamehana mbola tsy afaka de hoe nanara-maso ny tena hoe aiza le nampiasana an'le vola inona le zavatra natao na izany na tsy zany ara mahita ihany zay ny zavatra ataon'ny mpanantanteraka amin'izao fotoan'izao na de tsy afako ohatra de ireo zany le olo. Ao anatin'izay misy ihany koa ny fiovana izay fanenana ny isan'ny loholona mety misy fiatraikany ao anatin'ny resaka fandaniana ny teti-bolam-panjakana manaraka ve zay sy ny fangarana izay takiany fiarahamonim-pirenena ihany koa sy ny lamina ao anatin'izay tra ny fahitanareo fiarahamonim-pirenena zay. Ny fiainany isan'ny olona ny fiainany isan'ny olona aloha mazava ho azy rehefa tena ataonao le raha hoe ny fandaniana mazava ho azy raha ohatra ka hoe olona 20 tsy hitovy amin'ny fandaniana olona tena 80 mazava ho azy ny mpiasa tokony andraikitra an'izay koa mety hiena ary mazava ho azy zany fa eo mantsy ny somary tondrana andeha ataoko hoe fanontaniana sy fampieritreretana kely ny antony tao ambadika zany no mampisalasala kely satria ny antony tao ambadika de hoe mandany vola nefa tsy mahomby ka raha izay no andrefesana ny androm-panjakana rehetrarehetra de tsy ny lolona rery no tokony ahena ny akamaroany ny androm-panjakana rehetrarehetra ny eto Madagasikara na mety tsy hisy mihitsy ary satria raha ohatra ka ilay hoe raha ohatra ka ilay hoe fahombiazana raha ohatra ka ilay tena hoe fahombiazana hoe inona ny fahombiazana entin'ny androm-panjakana anankiray de hoe ahena ve izy iny zany mbola fanontaniana mipetraka satria araka ny pratika atsika teto hatramin'izay alohany de mitovitovy ihany ny fomba fiasan'ny antenimieram-pirenena sy ny antenimieram-bolona na resaka teti-bolam-panjakana zany samy amin'ilay fomba firesako teo hoe alefa le izy de herinandro de lany indray lany tsy misy fanotsiny io zany hoe tsy misy tena adihevitra ao anatin'ilay teti-bolam-panjakana tsy tena misy fifanakalozana lalina ao anatin'ilay teti-bolam-panjakana raha ny pratika hatramin'izay somary olana kely amin'le olona amin'izao fotoana izao tamin'ny andeha toko hoe mbola izy ireo nitondra teo amin'ny fitondrana tsy nametraka tsara n'izay fomba fiasa zay hoe andao tena ho araha-maso tia fitondrany tia sy mba tena asiana arofanina fa rehefa nivadika zany le fitondrana de zay zareo vao tena etoko hoe raha fijeriko manokany ty zay izy vao tena nanao an'le andraikitra hoe alao asiana arofanina ty ny mampanahy azy zany de so de hoe handeha amin'izay indray tsika amin'ny fitondrana ankehitriny aty amin'ny antenimieram-pirenena hoe tsy tena manao ny andraiky ny antenimieram-pirenena ka miteny hoe zao ny arofanina amin'io ry mpanantanteraka ka tena sa hijery na de atao hoe samy ray atoko ara mba hiteny hoe tsy any amin'izay ny tokony atao fa izao le tokony atao amin'izay mantsy samy mahazo tombony ny anankiroa ilay mpanantanteraka ilay gouvernement mety tsara kokoa ny asany satria lasa efficace kokoa izy lasa efficient kokoa izy zany hoe raha manana vola 300 izy tena miditra any amin'le tena fampiasana azy mihitsy le 300 de matanteraka zavatra tsara izy de ho lany foana izy amin'ny manaraka rehefa tanteran'izay lay androm-panjakana koa ny antenimieram-pirenena amin'izay mahazo tombony koa satria ny olo-pirenena de mahita hoe ary zareo kosa tsy manao kiatranotrano tsy manaiky lembenana fa zay tena tombotsoan'ny olo-pirenena de zany apetraka ao anatin'ilay fifampiresahana izay zany tokony mianatra ny mpiantsehatra tsirairay avy mba handray an'izay tena andraikitra zay fa manatsara ny firenentsika zay ary manatsara ihany koa andreo mpanao politika atsika na eo amin'ny mpanantanteraka izy na ty amin'ny antenimiera ty amin'ny solombavam-bahoaka mitovy hevitra amin'izay hoe ianao mikasika an'izay resaka androm-panjakana sy ny arofanina nazavainy avy ato amin'ny sista atao teo zay mitovy mo hoe ahoana moa ny hoe olona hitovy hevitra zany fa tena marina tokoa aloha hoe miena nisan'ny zareo lany nampianana azy iny didim-panjakana iny rehefa ikenina eo tokoa iny
tsisy azo atao fa io zany izy a de io no ekena raha ny fandanim-bola marina betsaka vola lany raha betsaka ny mpikambanao satria avy any amin'ny 13 hoe makany amin'ny 20 ahoana moa tsy ampihana amin'ny vola lany ihany fa na zany tsy zany raha miankina fomba fiasa ihany io raha ohatra hoe araky ny teny namana teo hoe alefa fotsiny izy satria raha mitovy zany ny ao anatembera sy ny any amin'ny Sénat de alefa fotsiny izy zay ngamba tsy hanao an'izay araky ny teniko teo io tsy ny anarana tany am-pianarana zany asana député zany fa ao anao mijery de mahita mijery hoe inona ny tombotsoa tokony hoentina anasoavana sy ampandrosoana ny firenena ampandrosoana ny faritra misy anao any de tsy maintsy hiady an'izay ianao fa raha tsy mahavita an'izay ianao inona moa natao ao hiary tombotsoan'olona fotsiny ve ka izahay ao amin'ny commission finance ao zany de efa zany anay amity mikasika an'izay fanontaniako farany inona ny fahitanao mba entina hatratrarana ilay tanjona voalaza teo hoe tanjona manaraka ao anatin'izay fanatsarana ny fangarany teti-bolam-panjakana sy ny isa ho azo Madagasikara izay. Voalohany indrindra aloha le fanaraha-maso de ny dikan'izay zany zavatra tsy maintsy takina amin'ny ireo mpanatanteraka ireo amin'ny fandaniana ny teti-bola ho avy dia tsy maintsy takina ny loi de règlement satria inona hitana hoe ahoana ny fomba nanaterahany an'ireo budget ny exécution du budget zany voalohany indrindra hita iny amin'izay fotoana izay hita hoe ahaiza saiza ny nanantanterahany an'izy amin'ny loi de règlement satria raha tsy diso ahako tany amin'ny taona efa elaela 2016 angamba raha tsy diso ahako nisy farany nefa zavatra takina amin'ny fandaniana ny teti-bola ao amin'ny article 1 amin'ny loi organique fehany ihany io milazan'izay takina ny loi de règlement takina koa ny atao koa ny contrôle politique zany anatin'le izy zany hoe takina ny aminy aiza ny engagement inona avy ny engagement misy be dia be ao anatin'le izy eo takina amin'zareo reny mba azahoana mijery hoe tena hoe tanteraka marina ve le zavatra voalazan'le teti-bola zay ny laniny ny antemera-pirenena sy ny parlementaire zany zay zany tena hoe fanaraha-maso fa rehefa ohatra manao an'izay zay ka tena hoe ho tanterahandro zareo le izy ho adjaina le lalàna de tonga de mandeha ho azy voara-maso fampiasana n'io vola io amin'ny tokony ho izy marina fa mipetraka misy ny bianco misy ny sambifinina fa teo fanangereo hatram'izay fa mbola nisy be dia be ihany nitsonike matoa ny ongana ny fitondrana teo aloha mety nisy tsy namany asany tao na ny tany amin'ny parlementaire na ny tany amin'ny mpanatanteraka mety tsy namany asany fa mety zao mifanintsika zao amin'izao fotoana zao ka zay no ataoko hoe mba hiezaka zay satria voalohany oana de finance tamin'ny 2019 amin'ity 2020 zay anao 2021 tena ezaka apiatra an'le contrôle politique voalaza ao amin'le loi organique 2004/007 iny. Ny hevitrao inona ny tokony apetraka tokony atao ihany koa hanatsarana sy hatratrarana ny tanjona amin'izay naoty tokony hiakatra ao Madagasikara izay. Mazava ho azy amin'ny tolo-kevitra moa zany misy tolo-kevitra maro zay any amin'ny mpanatanteraka ny tena manao azy eo amin'ny indrindrandrindra eo amin'ny ministeran'ny toe-karena sy ny vola iny moa zany efa ifampiresana amin'izareo satria lafiny ara-teknika be le izy ohatra ny hoe tsy mbola ampy loatra ny fanazavana ny antotam-baovao momba ny resaka trosa det ohatrany dia misy atsiporiany ao tokony hojerevana amin'izay tsy mbola ampy loatra ny fanaovana ny tatitra nireo fampiasam-bola extra budgétaire zay mety tsy tia voafaritra tao anatin'ny budget mbola misy tsaraina ao amin'izay fotoana izay reny zany hitako hoe azo tanterahana tsara rehefa manana fahavononana ny teknisianina ary manana fahavononana ara-politika koa ny fitondrana hamela ny teknisianina nanatanteraka an'le izy satria izay mahita fa ny teknisianina ao ministeran'ny toe-karena sy ny vola manana an'le fahaiza-manao ahafahana mamoaka an'le izy fa mety tsy mahazo an'le toromarika ahafahana tena mamoaka an'le izy ra-potoana zany dia reny zany tena eo amin'ny rototana ny mpanapa-kevitra ara-politika na ireo teknisianina mpandrafitra an'ilay teti-bola
zay tokony manatanteraka azy manaraka n'lay lalajotra ara-teknika. Rehefa mifanaraka tsara reo de tsy de tena mahita olana loatra aty amin'ny resaka ara-teknika. Ny somary olana matetika amin'izy io zany de lay hoe fanaovana ny tatitra, satria ny antsika zao ny loi de règlement matetika roa taona teoriana zany vao apetraka le izy. Dia rehefa mifampiresaka ao ministera amin'io de indraindray lazain'zareo sarotra be ny manatanteraka an'izany satria ny tatitra avy any amin'ny ministera tsirairay avy ara mbola miandry 4 volana vao tonga aty aminay aty amin'ny ministeran'ny toe-karena sy ny vola de zay mbola manambatra an'iny dia zay zany mamantaran'le izy. Raha ny fahitana anazy nefa rehefa manao fifanakalozana amin'ny firenena mitovitovy amintsika de misy ihany ireo firenena mitovitovy amintsika hoe vita ohatra ny teti-bola 724 teo de tatitra an'iny no miditra amin'ilay fifidiahana an'le teti-bola 24. Zany hoe tsy le roa taona tsony fa tonga de le vola lany tamin'ny 724 tonga de taterina amin'ilay volana oktobra 24 aloha ny andanina n'ilay teti-bola manaraka atao amin'ny 224. Zany hoe amin'izay izy tena mahomby kokoa satria eo no eo zany ny fanatsarana hoentin'ireo ministera tsirairay avy miaraka amin'ny ministeran'ny toe-karena sy ny vola. Ary zay mampirisika zany mba hametrahana an'izay fomba fiasa zay eto ny Madagasikara satria manatsara zavatra zay. Ny teboka faefatra tsy voarazako tamin'ilay fomba fanarehana ny firenena teo mantsy de rehefa mipetraka reo équilibre amin'ny budget-tsika reo ka mipetraka ilay hoe manomboka mangarahary tsika de ho mora amintsika nge mitady mpiara-miombona antoka hoe ahafahana mampiakatra ny entimahana hoentina miasa. Dia tsy mipetraka tsony lay tena hoe conflit entre na hoe fifanilana betsaka eo amin'ny lahara-pahamena be dia be satria rehefa mampy ny entimahana de sady afaka manao an'ity ianao no afaka manao an'ity no afaka manao an'ity no afaka manao an'ity. Fa rehefa tsy ampy ny entimahana de tsy maintsy misafidy. De rehefa diso safidy ianao hoe ary amin'zato foto-drafitrasa ato ny anakananao vola nefa ny ary amin'le fahasalamana sy ny fandriam-pahaleman'ny olona tsy anakananao vola de manomboka eo zany mahatonga an'ilay olona miakatra satria hoe ahoana moa zany ny aina tokony hoarovana ve le aina tokony hiarina ve tsy anokafana tsy omena lara-pahamena fa any amin'ny zavatra hafa indray. Zay zany ny tena ataoko hoe mila arindra sy hatsaraina. Efeny izay fanazavana mikasika ny fangarany teti-bola-panjakana izay ankasitrahana ianareo nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fandaharana akitsifo tamin'ity anio ity ary mankasitraka antsika rehetra ihany koa nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Velomadoko.